Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 27 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 28 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana mbola ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana noho ny notsika atsimo sy ny varatra azy. Ho mafy araka izany ny rivotra ka tombanana hatratra 50 hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora ny alahady 28 aprily 2024 hariva hatramin'ny alatsinainy 19 aprily maraina. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Morondava sy Toliara. Etsy ambanin'izay dia hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy vokatry ny alon-drano ateraky ny varatraza sy ny tsioka atsimo. Hahery araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, mety hahatratra 4 metatra ny manamorona ny morontsiraka atsimo andrefana, manomboka ny alahady 28 aprily hariva hatramin'ny alatsinainy 29 aprily ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, hihitatra tsikelikely eo anelanelan'i Morombe sy Antsalova ary Taolagnaro sy Vohipeno ny alatsinainy maraina ka hifarana ny talata maraina. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Antsalova hatrany Vohipeno. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-boa-bahomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Tanjon'i Angotsy hatrany Mahanoro, hisy orana mahalana, ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 9 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 kilaometatra isan'ora, ny any avaratr'i Vangaindrano. Ho avy atsimo ny any an-kafa, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Morondava, adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjo vilan'andro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fisiokan-drivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ny any amin'ny tendrony avaratra. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio araka izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.